Miarahaba antsika rehetra manonona ny fiadahana ny Tompo Jesosy ndray amintsika rehetra hatrany. Holazaiko anao androany mafisiko androany ilay feikevitra famarina ny soratra masina efa nambarako teto sy reharehan'ny pejy, reharehan'ny zanak'Andriamanitra rehetra mpanara-dian'i Jesosy Kristy ny amin'ny hoe ny finoana rehetra ivelan'i Jesosy dia fahaverezana daholo. Ny finoana rehetra ivelan'i Kristy Jesosy dia fahaverezana, fitomaniana sy fiktrohanify daholo. Tsy menazy zany, tsy fampitahorana zany, tsy intimidation izany fa izay no fahamarinana selon la Bible. Averiko farany hoe ny finoana ivelan'i Jesosy Kristy dia fahaverezana daholo. Raha teo vovony zany ianao dia mino an Jesosy Kristy, mino ny asa-pamonjena teo amin'ny hazo fijaliana. Inona moa le asa-pamonjena? Fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy. Fa maninona moa no hoe ny finoana rehetra ivelan'i Jesosy Kristy dia fahafatesana fahaverezana daholo? Satria ilay acte divin nanomezan'Andriamanitra tsy toan Jesosy Kristy zanan'ilay tokana teo amin'ny hazo fijaliana, iny ihany no misy ny aina avy amin'Andriamanitra. Averiko indray ny finoana Jesosy Kristy hazo fijaliana, ilay nanoloran'Andriamanitra tsy toa ny zanan'ilay tokana teo amin'ny hazo fijaliana, maimaim-poana ho famonjena an'izao tontolo izao, iny ihany no misy ny aina Andriamanitra tsy toa. Ndany ianao manontany ny silamo raha mino an Jesosy Kristy voaomby teo amin'ny hazo fijaliana izany izy, donc finoana tsy misy aina Andriamanitra tsy toa. Ndany ianao manontany ny mpanompo sampy tsy miresaka Jesosy Kristy voaomby teo amin'ny hazo fijaliana izany ny mandala ny fomban-drazana na dia hoe misy sarivongany mason'ny Maria any amin'ny ladoany na Ambatondradama, mialatsiny amin'izany exemple raisitsika izany, misy baiboly lolovin'le mpikoezikoezy ireny sy ny sisa rehetrarehetra. Ndany ianao manontany an'zareo bodista raha mino an Jesosy Kristy voaomby teo amin'ny hazo fijaliana izany zareo, fa amin'zareo homme massage sy maître spirituel fotsiny a Jesosy Kristy. Sy ny sisa be da be ny antikrista moa manohatra mihitsy an'ilay asa-pamonjena nomen'Andriamanitra rehetra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Zany hoe tsy vonina mihitsy izy fa tena manohatra an'ilay aina avy amin'Andriamanitra. Zany hoe esprit vengeur mihitsy zany, tena hoe manoto satria izy koa moa nazera avy any an-danitra. Dia ohatran'izay koa moa ny aty ndray esprit ny devoly ihany fa miafina ao anatin'ilay hoe athéisme tsy finoana, fa il fait partie partisan démonieux ihany. Zany hoe finoana ivelan'ny Jesosy Kristy daholo zany rehetrarehetra resantsika izany. Tsy mahavonjy satria tsy misy aina avy amin'Andriamanitra. Zay le fanazavana an'izy hoe ny finoana rehetra ivelan'i Jesosy Kristy dia tsy misy aina avy amin'Andriamanitra, tsy mahavonjy fa fahaverezana. Donc zany nareo rehetra izay ao anatin'ny hoe parcours spirituel kanefa tsy manana Jesosy Kristy, tsy manana reconnaissance amin'ilay asa-pamonjena azo fijaliana, dia any ivelany tsy misy famonjena. Izao no mpiandry tsara hozy Jesosy, ny mpiandry tsara nanolotra ny ainy. Zay le nresantsika teo hoe aina Jesosy Kristy, aina avy amin'Andriamanitra. Mazava zay fanazavana izay, tapahako le satria be da be no manana problème amin'ny crédit. Tahin'Andriamanitra daholo rahasoa.